Beandazy Zafijaonary Eric, 30 taona, pharmacien, mipetraka Antsohihy, amin'ny faritry Sofia. Efa 2 taona zay nanaovako nanombohako asa pharmacie, pharmacien. Ka ny antony nindramako nanaovako le fiharena zany mba hoe hanitatra ny pharmacie any Port Bergé. Raha taloha zany tsy nataona le projet-nay zany le pharmacie ty noho ny fahasahiranana azony tamin'ny crise corona iny. Fa nindram-bola zany tamin'ny fiharena mba hanokafana le manampy hanokatra le Port Bergé zany. Port Bergé koa zany tsy mbola tsisy pharmacie mihitsy na raiky. Tsara zany hoe accélérer zany le fisokafan'le pharmacie. Raha tsapa zany après taorian'ny nahazo prêt fiariana zany, nandroso be le asa nanao finition le trano anaovana le pharmacie zany. Zay no tena nilevana le prêt. Efa misokatra moa izy amin'ny herinandro. Fanafody atao anatiny efa pare. Misaotra ny président Andry Nirina Rajoelina zany amin'le fanampiana ny olo misy projet zany amin'le fiariana. Sy zareo amin'ny fiariana nanampy zahay tamin'ny fanokafana pharmacie Port Bergé ty. Ka manentina zay olo manana projet mba matotra zany ary hoe mba hita hoe ahomby mba hangataka le prêt fiariana. Tena misy zany le fiariana fa tsy vandivandy, ary raha manana projet tsara zany na matotra dia aza misalasala manao demande amin'ny fiariana.